Misaotra Anao izay Andriamanitra fitiavana fa mbola nomena tombon'androm-pahavelomana afaky ny hanompo Anao eto amin'ity toerana ity indray androany. Mankasitraka ny amin'ny fahasalamana, hery, tanjaka izay omenao anay. Ny amin'ny tombon'andro, indrindra mbola faly handre ny teninao, handre ny feonao. Miasà ao anatinay, mampianara anay, mitariha anay. Mitenena Tompo amin'ny tsirairay avy. Aoka Ianao amin'ity hariva ity hampitraka an'ireo izay reradreraka, mampahery an'ireo izay kivy sy malemy. Mamelà ny helokay Tompo ô, n'iza n'iza tonga eto androany, aoka handray famelan-keloka avy Aminao. Ary n'iza n'iza ihany koa Tompo anatin'ny olana, fantatro fa Ianao dia Andriamanitry ny vahaolana. Ianao ilay miteny hoe mankanesa aty amiko ianareo izay miasa fatratra sy mavesatra entana, fa Izaho no hanome anareo fitsaharana. Aoka Tompo hisy fitsaharana hivoaka avy amin'ny alalan'ny teninao androany. Aoka mba ho hisy fanasitranana hivoaka avy amin'ny alalan'ny teninao. Ho hisy fiainana hivoaka avy amin'ny alalan'ny teninao. Misaotra Tompo ô. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Samy mahazo toerana isika rehetra. Aleloia. Faly miarahaba antsika rehetra tonga soa eto an-tragnon'Andriamanitra. Ny fiadanan'ny Tompo anie ho amintsika rehetra. Mino zaho fa salama tsara ianao. Tompo anie hanome hery anao androany hariva sady hiteny aminao. Amen. Rahampitso moa zany no manomboka ny cours-tsika, ny cours-ny Ecole des solutions. Tsara marihina fa nasiantsika écolage ilay izy an, 50 000 ariary. Io zany tsisy hoe kitrano an-trano ah manadada mba mandefera aminay magnino fa tsisy vola anao fa aza mandefa ty maraina. Io zany tsisy resaka io e, aleo tonga de azavaiko aminareo fa tsisy resaka io sao de hoe miano raha anao de tonga aty de mampalahelo de raha ohatra anao te hiresaka magnatona ny maman rehefa mirava. Fa ny maraina zany a misy olo hafa mihitsy miambiny vavahady eo de zareo no misava ny badge sy izay mety ho zavatra ilaina ao anatin'ilay école. Io zany tena zavatra natokana mihitsy ho école. Karaha ataona école jiaby io. Ary ilay izy koa anefa tsy forcé. Be dia be manko ny mimonomonona, fivavahana ndraiky dia andoavam-bola, fivavahana anay fa tsy fivavahanareo. Angambany hatramin'izay tsy ary nisy teto hoe fivavahana andoavam-bola zany fa io an sekoly. Zany hoe misy secret manokana izy ireo zaraina io. Ya. Ka rehefa tsy mety aminao le secret de aza tonga fotsiny fa tsy hoe magnano resaka be ndraiky eh ndao vambala ndraiky fa izy ô oy e za efa tsy mientigna am vavaben'olo. Zany mihitsy izy nanaovako hira igny hoe izy koa mbola fagnaratsiahana fogna tsy ataoko mampientigna anah. Ya. Fô ny atonga ny fanjakan'ny lanitra hitombo fogna ny isan'olo miditra isan'andro zegny ny tiako atao. Fô za manokana Tsy hiova. Agnatin'ny fanompoako za tsisy mahaova. Ho hitan'izao tontolo izao za tsy hiova. Amen. N'inon'inona raha volanin'ny sasany hoe izao i Pasteur David, Pasteur David io fo. Ary lanitra ny tanjona. Amen. Anao samy mifankahita akagny fogna nareo le magnaratsy, nareo le tsy tia, enga anie mba samy hifankahita an-danitra ndraiky andro. Fa raha i Pasteur David tsy mientigna mijaly. Satria mba jerevo zany ny olo magnaratsiratsy anah kay olo ratsiratsy koa be. Ino raha tetrany aminjay. Ia! Izy mbola mandeha omby za fa mandeha tomobily. Ia! Izy mbola mitomagny mihinagna mofo gasy amoron-dalana za efa tsy zegny intsony. De rehefa nandiniky za hoe c'est pas un adversaire du tout. Tahin'i Jesosy anie ianao. Avelao izy himonomonona, hiresaka, hihina, sy ny sisa Megnatra foagna un jour any rehefa sahiragna dia hirigna aketo koa. Ia, aigna mahazo foagna anie ny niafarany e. Mipitrapitra ela ake dia tegna moa zany pasitera dia magnome 5000 ela koa. Ia, dia mandraindray koa dia mamela heloko ô. Zany koa raha tena reto. Mifamela heloko ndraiky koa aho zao ô. Fa dia tsy haiko za olo tsy mikotana anjare kotan-jare. Za vision ziona raha mampiasa lohanah keo vita ny mega eglise. Ary mahazo miverina mijery sy mihaino ny toriteniko hatramin'izay ianao mba hizovy olona avy naratsiako teto. Afaka mba manao analyse ianao mba hizovy ny olona avy naratsiako teto ambony pulpitra. Mampianatra anao ny ataoko fa anao magnaratsiratsy anah avao megnamenatra. Sasany zany hatramin'ny havanay agnaratsian-jare madama. Anabaviko agnaratsiagna madama. Dia tsy mendrika dia io izy mivavaka ty salama. Dia tsy mendrika. Fa nagnino anao madama? Tompo anie ianao. Dia raha karaha tsara, ny sasany zany mamoromporona raha gauche à droite, efa madamako io, io nga ve miala aminahy. Zay roa koa tsy nisaraka hatramin'izay tsy misaraka intsony. Mafy anie raha natrehina eroa io, nampitrotro an'ilay KI tsy raha moramora. Ka tsy anao tonga ny any ndraika misaraka an'io. Tahin'ny Tompo anie ianao. Hafatra moa zany ho an'ny tompony. Enga anie mbola kely le tompony. Tahin'i Jesosy antsika rehetra rehetra. Rahampitso manomboka le école des solutions, 8 ora maraina ny fotoana. Efa tsara omana daholo ny fampianarana. Somary mandalondalo attaque kely za amin'ny ara-pahasalamana. Hatramin'ny maraina za kay mandamaka be ambony fandriana tegna tsy haiko hoe inona ny zava-misy. Fa dia efa hoentinareo am-bavaka mba ho salama tsara. Amen. Satria ndeha hizara secret amin'olo dia tsy faly devoly. Fa tsy maharesy antsika zany izy. Amen. Ka mamporisika anao za hoe tongava mianatra fa tsy maninona zany ianao mianatra. Ary tsy hanenenanao raha ny qualité ny zavatra ho zaraiko anao rahampitso. Ho anao efa mpanaraka antsika amin'ny FB, hatraminao izay zanaka tezaina eto angamba mahita hoe ohatry ny ahoana moa ny fampianarana izay zaraiko anao eto. Dia mba imagineo izany raha le mba payante, hatraiza ny mety ho qualité-ny. Tahin'i Jesosy anie ianao. Amen. Be da be izany ry havana amin'izao ny zavatra ataon'ny devoly. Magnakivy olo, magnano resaka à gauche à droite. Dia ny mampalahelo le samy mpiara-mivavaka ato ihany an, mamoromporogna zavatra à gauche à droite mba hakivy an'le mpiara-mivavaka. Tadidio fa ny zavatra rehefa notenenin'Andriamanitra ao amin'ny fahombiazana tsy maintsy mahomby. Na iza faly na iza tezitra. Eo manko antsika hifankahita keo. Ya, alou sa mbola velona fogna vao mifankahita. Aiza ombanao ilay olona e? Ya. Ny zavatra asain'i Jesosy mba zaraiko eto androany dia hoe mianatra mampahery ny tena. Ianaro izany mampahery an'io tegnanao io. Ny fiainana tsy ho moramora izany an. Sao dia ianao manonofy antoandro, enga anie mba ho mora ny fiainana. Fiainana tsy ho mora izany. Io tsy mora satria efa hatrany am-piandohana mihitsy io no sarotra. Satria tany am-piandohana hozy ny Baiboly, Jehovah Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany. Ary ny tany dia foana, tsy nisy endrika, ary aizina ny tambony lalina. Ka raha tany izany no resahana dia tany foana no eto. Tany tsisy endrika eto. Fa ianao izany mila mameno an'ilay foana. Ianao mila manome endrika fiainanao. Ianao mila mampazava fiainanao. Efa nazavain'i Jesosy ange izany e. Ianareo izy no fanahy sy ny tany. Izaho sy ianao izany. Ianareo izy no fahazavan'izao tontolo izao satria izao tontolo izao maizina. Ianao izany no natao ho fahazavana, ianao no natao ho fanahy sy ny. Dikan'izany ianao mila mahery. Betsaka ry havana amintsika ny tia manome tsiny olo hoe za tsy mba jerevan'ny zokiko, za tsy mba jerevan'ny rahavaviko, Za tsy mba jerevan'ny mamako, za tsy mba jerevan'ny ranona. Tadidio fa ny ity fiainana ambony tany ity tsy natao hoe ho jerevan'olona zany ianao. Fa misy zavatra mila takatrao fotsiny dia lasa izao. Amen. Satria ao anatintsika ao misy zavatra naturel izay tsy mila ampianarina fa haintsika. Hiresaka an'izay moa tsika raha manomboka rahampitso. Misy zavatra naturel be zany agnatin'ny olombelona tsiraikiraiky. Tsy mila ampianarina fa haintsika. Jereo misy zaza vao teraka dia efa fetsifetsy. Ya. Vao kelikely dia efa fetsifetsy kely, tsy hainao, ohatran'ny komikômika kely. Efa iny zany izy iny izay efa manomboka hivoaka le fahasoavana. Fa izy foana ndraikindraiky mangalatra ronono. Ohatran'izay. Zovy nampianatra ananjy nangalatra ronono. Niresahantsika tamin'ny talata zany. Jerevo ange zao fa be da be ny zaza vao anontanianao iza nihinagna an'io dia hum hum oh dia ny vavany mbola feno tsy izy hono. Dia alaivolaivo vonona zany fa misy zavatra naturel be anaty ao. Ka anao an tsy namboarin'Andriamanitra poakaty fa misy zavatra ao anatinao. Amen. Ka rehefa miatrika zavatra mafy eo no ilana ny tena herinao. Eo no tena ilana ny fahalalana anagnanao. Eo no tena ilana ny personnalité nao. Io tsisy idirana hoe viavy avy aiza anao na lehilahy avy aiza fa afaka mijoro ve enao raha manoloana ny zavatra sarotra. Izay capacité izay mila ananantsika tsirairay avy. Ary ny hahatonga anao hanana an'izany dia mila vitanao mampahery ny tegnanao. Tsy mila ampaherezin'olona, tsy miandry olona hiteny hoe tsara ianao vao hahita ny fahatsaranao. Tsy miandry ny olona hiteny hoe mahereza vao mahery fa mila mijoro. Mila mijoro. Jereo tsara amin'izao fa ny fahafatesana tsy mifidy tavan'olona. Ka raha sanatria ny vava zany tonga amin'ny tegna le fahafatesana de zovy ny olo andeha mino antsika? Tsy maintsy enao no mi-demerde eo. Enao no mivaky loha. Aiza no ahitana vary fotsy hohanin'olo miandry faty? Aiza no fikarakarana an'izao fikarakarana an'io fa tsy andeha amentsika eh eh mpiara-mivavaka tsisy tonga namaha raiky tsy raha mpiara-mivavaka namonjy io. Ya, aleo de mazava tsara mihitsy courant. Za tsy mba magnome tsiny olo amina faty zany, faty zany anie lahatra Zagnahary e! Ya! Za teto zao rahavavin'ny mamako teo tsy ela, zovy zao nareo nameko tsiny. F'efa zay le fiainana, tsy maintsy mandalo amin'ny fiainan'olo zany, ka ohatra zany havanao maty olo ndraiky amenao tsiny, sanatria ny vava zany misy eto zany, zay toe-tsaina zay mila ovatsika. Mila mianatra ianao tsy manome tsiny olona fa raha mbola tia manome tsiny olona ianao dia ho mampalahelo lava fiainanao. Toy ianao mihitsy tsy vakian'olona ao zany. Anao dia hazava aminao ilay resaka. Tsisy olona mivaky loha aminao satria tsisy nagnafotra anao hoe mandehana Tamatave ianao mipetraka. Tsisy niteny anao hoe ndana magnofa tragno ankirihiry fa safidinao io. Ny fiainantsika. Sitrapoko izao nanangana fiangonana Ziona dia efa anjarako ny mikofokofoka. Fa tsy andeha hanome tsiny olona, eh nareo zany dia tsy mba magnano mihitsy zany nareo reo zany, tsy mba mamafy zany nareo, non, izay mamafy mamafy, fa izay tsy mamafy, za mameno ny banga, satria sitrapoko nanao an'iny, antsoko avy tamin'ny Tompo le izy, de ohatran'izany koa tokantranonao, somary mahitsitsy kely le toriteny androany an, ohatran'izany koa tokantranonao io, tsisy olona hagnano force anao alefa manambady, manambadianana, ikeo agny ianao, tsisy olona namporisika anao manambadianana. Dia bikibo vadinao gola asianao vide drapeau na tsia. Dia indraindray dia mampiomehy. Ia, niteraka marobe zany hono izy fa ampio. Izy zovy nanasa anao niteraka, izy zovy. Hum? Eh, zahay vakebako mirary vakesaky mba angataky fihaonana amin'i dada fa zay koa tsisy vola mihitsy. Eh, izy zovy misy. Hum? Ah, hofan-tranonay koa tsy ampy 50. Vino. Zo no mipetraka agnatiny. Azonareo le izy? Ohatrohatran'izay le fiainana. Raha vao anao zany tsy mba mikarokaroka mihitsy fomba mba hivoahanao anatin'ny problème-nao, maizan'ity fiainana ity ianao. Fa ny fiainana dia efa natokana ho sarotra. Sarotra. Izany le ilana fianarana ry havana. Mila mba mikarokaroka ianao zavatra ianaranao. Dia izay le nahatonga anah tamin'ny indray mandeha no nampianatra antsika hoe ity fiainana ity an zavatra mila pare aminao voalohany toetra tsara. Faharoa fahaiza-manao, ino raha mba hainao. Fahatelo fahaizanao mifandray amin'olona. Resako antsika izany ho an'izay teto. Mba manana toetra tsara ve ianao sa le toetra mandaingandainga foana mbola aminao ao? Tsy compatible amin'ity fiainana ity izany tompoko ô. Tonga alohaloha anao dia voatsitohina raha tsy mbola manana toetra tsara. Azontsika ve izany? Faharoa, mila mba misy raha hainao. Ino raha mba hainao izay manjary avadiko vola? Fa tsy hoe hivavaka foagna anao dia hivavaka ake fa raha ny be kotomaso fa raha raha mipy foagna kanefa. Hum? Mila mba mikarokaroka zany hoe inona raha mba mba hainao. Anao zany zao raha mba anontaniantsika ino raha mba hainao io? Ino? Hay mahita am-bavaka dada, ino le indesina am-bavaka aminao? Mivarotra anao sa manjaitra sa ino raha mba ataonao? Mila fahaiza-manao ny fiainana. Raha tsy manana fahaiza-manao ianao, aza mieritreritra mihitsy ho lasa leader eto ambonin'ity tany ity. Tsy mpitarika zany ianao raha mbola tsy manana fahaiza-manao fa taritin'olo foana. Maheno ve tsika e? Karanjany ry havana omena teto e. Sasany zany de faly manome tsiny raha ohatra hoe misy fianakaviany mba efa tafita hum regny tsy raha mizaha tegna verinao izy mba nizaha ananjy mba toroko fanontaniana anao ya nisy fotoagna za nampianatra olo zay satria ingahy zany manome tsiny anah fo antsika lesy ozy ingahy olo niaraka mbola sahirana sao anareo mba tafita de tsy mba mijerijery anay mihitsy de za taminanjy izy io moa zany zao mba nijery anah io mba anontaniako ho anao izy io mba nijery anah Ny mankalefaka ary nataon'olo taloha vao nareo hoe nivavaka i Davida, toroanjareo molotro. Izy avao avy baiboly foagna fa mizaka reraka izy mandeha am lalana igny manao hoe aleloia magnanjay monja. Azonareo? Ataonjareo resabe anao. Tsisy olo mizaha anao zany eo a, sao de anao mandigny zahanan'olo. Ia, ny anjaran-dry papa sy mama niteraka anao. Isaorana Andriamanitra raha mba nampianarin-jareo nahay namaky teny. Fa zao anao fa maventy zao mila mba mitady fomba hampandresy fiainana. Amen. Zany refa mahatonga anay mandany vola mandeha jusque ampitan-dranomasina, lazain'olo sasany magnamasina ody ndraiky. Eh lasana Paris ndraiky, asa izao mpimasy mba fantanao Paris ko. Retournady. Tany tsary hitany lazainy misy mpimasy. Na Antananarivo mbola tsy ary hitany. Mbola mandeha Paris lazainy mamonjy mpimasy. Azonao ve zany? Tahin'ny Tompo anie ianao. Ka eto amin'ity fiainana ity ry havana, ianao aloha mila mafy satria ny fiainana efa mafy. Voalazan'ny Baiboly koa hoe miharatsy izao fiainana izao, ianao mila mihatsara. Amen. Maro amin'ny kristianina ny resy amin'ny fiainana. Ao moa manaonao foana satria tsy ananany ity toetra ity, dia tsy inona fa mampahery tena. Jesosy anie ry havana navita anazy nahatonga anazy navita niatrika azy fijaliana dia ity ny secret-ny e, vitany nampahery ny tenany. Jereo tsara fa raha mba azo atao ozy mantsy an'Andriamanitra tsisy olona hizahana azy tsony. Dia farany izy niteny hoe nahoana no dia mahafoy ahy ianao. Mafy raha natrehiny tamin'iny an. I ry Petera ambony tavandrainy nifamatra lalan'olo jiaby. Oh, dasy lalako io. Dasy lalako. Azovy mahio e! Igako be tsy reba. Petera. Azovy mahio e! Zaho anareo ka avy Ankazavato fa tsy avy Andovosira hozy ingahy. Tsy fantako aby io. Tsy olona avy Manakara io va? Nefa fantany tsara zao fa Jesosy io. Hatramin-dry Petera mba nantenaina mba hampahery zany nandà. Dia tsy fantany eo ny dasy lalaka e! Misy very karana anie reo izy io. Karana io sa ino hoy izy ry. Olona miaraka mihinagna ny manta sy ny masaka aminazy isan'andro an! Ka anao indraindray mety diso hevitra fa hoe io olona marina enao milaza fa tia anao zao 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 io misy teboka andaozany eo anao. Ka raha eo anao no tsy manana zavatra ampaherezana ny tegnanao dia lasa mivarak'ila le fiainana. Andalana teo zay mivady mifampiresaka foana satria be da be miantso hoe mba ndeso ambavaka pasitera fa sahirana, ndeso ambavaka pasitera fa mikorontana ny tokantrano. Ny zavatra hita zany matetika ny ankamaroan'ny vehivavy malagasy dia miantehitra amina vady. Heveriny hoe tsy miaina izy raha tsisy vady. Heveriny hoe tsy olo koa tsy manambady. Ny valiny tompoko dia tsia. Ao ndraiky koa ny gongala amizao izy tsy miasa tsy magnino hiteraka fô ragnaty loha. Miasakasaka le mbola magneky tranja le regny koa moko. Olo fa hitanao tsy mampidi bola zao anao mbola magneky ataony bevoka. Le lazainy fa azony raha zay tena pasitera azony raha azony ino. Ary zany agnisan'ny facteur miteraka pauvreté eto Madagascar. Be da be ny lehilahy sy vehivavy te hanambady nefa tsy an'asa. Tsy voavaliny akory hoe velominy amin'ino moa zanak'olo io. Fa dia efa hoe manambady dia izay. Ary ao moa ny sasany mba vehivavy tsaratsara tarehy dia efa ah, raha diable ty. Vao misy tovolahy mizesizesitra kely dia efa oui, oui, tsy mahay magnano non fa oui daholo. Satria tsara tennis. Tennis tsy manjary atoko io. Mila mandinika antsika fa sao dia lasa manenina manko avy eo e. Manenina. Sarotra be ilay zany hoe tafiditra anaty tokantrano anao dia hisaraka zany e. Tsy principe de vie zany fa dieny zao anao mandinika tsara. Asa mba maika an'izany hoe hanambady zany. Misy taona nampianariko anao ndana mba mianatra ny vehivavy sinoa fa reo tsy miasa loha na misy manjengy na tsisy. Izy gombavy be io moa mandao kiranil eraky tanàna io fa dia asivany bankiraro jusque aty. Ianao mandeha any an, ao izy. Dia gaga anao hoe ahoana reto vehivavy reto fa mamboly io, miasa io, mitady vola io. Mitady fomba rehetra rehetra hamelomany ny tenany fa tsy mandigny zanak'olo avy Fort Dauphin agny hamelomana anzy. Tsy mandigny gondany Mananara andeha hamelomana anzy. Tsy miandry lehilahy mpanambola hamelogno azy, tsy miandry vazaha avy à Maurice fa mikaroka izy. Ny sasany zany mahavita mifady hanina tao ndraiky mba ho hisy lehilahy avy à Maurice hono hanambady ananjy. Mauricienne, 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 Mauricienne. Heverin'ny sasany zany io fanjariana io avy andafy. Ny fanjarianao avy aminao. Fa tsy avy amin'ny lehilahy, tsy avy amin'ny tsy avy amin'ny firenena hafa fa avy. Avy aminao. Anao raha vao tsisy hevitra vao Madagascar nalefa an'Amerika anao boribory fô. Enao mila matanjaka. Mba mianara amin-dry Abrahama fa nalefa tagny amin'ny toerana misy mosara izy fa velona. Ry Isaka, nalefa tamin'ny toerana misy mosary fa izy lasa mpanakarem-be tao. Indana ianaro izay atidohan-dry Isaka izay. Tahin'ny Tompo ianao. Matetika averimberiko eto ho an'izay mpanaraka an'ity iraka misy antsika ity fa ireny olona hitanao multi-milliardaire, multi-millionnaire, presque tsy manana diplôme be izany ireny fa hainy mampiasa ny atidohany. Anao ankininao am ramose fo. Za anao vao miteny mafimafy ramose de efa matahotra izy. Misy ino nefa am ramose mba tena hoe oh de efa taitra izy. Efa taitra. Misy ino? Matahotra satria efa lasa andriamanitra kelinazy mihitsy i vadiny io. Andriamanitra kely. Avy akao volam-bazary, akao vava misokatra, akao hofan-tragno, akao zao. Anadary an'ity ry zalahy misy une semaine tsy mody. Tsy mahasahy mivola. Vao tonga hoe tanana. Vao tambitamby koa aloha fa tsy nody deux semaines iny. Satria sahirana koa tsy ekeo iny. Ny ndana ange mba diniho amizay hoe zany ve no tokony ho fiainanao? Anao mba gomme avy be karaha ataonao io. Anao mba olo manana ny maha izy anazy. Any amin'olona ve ny sokafan'ny vavanao? Tompo anie hitahy antsika retraretra. Za koa reto tsy hiteny hoe manaova tsinontsinona lehilahy fa za te hampianatra anao hoe aza ankinina amina lehilahy zany fiainanao. Ary raha vao lehilahy ve tsy magneky ny vadiny hitady vôla, ratsy fagnahy izy e. Ratsem-pagnahy zany. Hatsarany sao mampiditra zay. Fa sady misy aminanjy, misy aminao, misy raha tsaratsara an'izany. Anao tsy tokony mandeha miasa anao io. Ao ry zalahy. Magnino boutique kely dia amizay bikibo isan-taona. Zany foana ange io e, atao bevoka. Ka mba mampianatra antsika rehetra rehetra za amin'ny anaran'i Jesosy, samia mba mikaroka zavatra agnatsaranao fiaignananao. Zay ihany no base raha tianao hahery ny tegnanao. Raha tianao hampahery tegna anao, ataovy complet ny zavatra magnodidigna anao. Manambady ianao fa miasa, mianara, manangana activité. Hiresaka be da be an'izany tsika mandritry ny deux jours. Manomboka maraigny jusque sabotsy eto amin'ity toerana ity. Ka be da be ny ohatran'izany satria tsy manana an'ilay toetra mampahery tegna ho aiza. Ny olona goavana, henoy tsara, ny olona goavana Tsy mahavita zavatra dia tsy iza fa izay olona mahavita mampahery ny tenany. Nisy rangahy anankiray hoa namorogna an'io ampoule io. Takamoa hozy ny teny malagasy. Namorogna an'io izy a, indimanjato vao nirehitra ny ampoule. Indimanjato. Enjana anie zany e! Mba imagineo zany ianao nagnamboatra seza bory, indimanjato nagnamboatra vao nanjary nipetrahana. Ohatra. De ohatrohatr'izay le izy. Indimanjato. Donc zany nisy 499 échoué. Tsy nety. De nisy nanontany azy hoe ramose ahoana zany zao ny nahitanao ny tsy fahombiazanao? Azony aovao kely le fomba fiteninao fa tsy fahombiazana zany ny agnarany fa expérience. Azonao? Be da be zany ny olona mieritreritra fa ny échec amin'ny fiainany dia hoe échec. Tsy échec io fa expérience. Mahaiza maka lesona tagnatin'ny tsy fisiana, ino mba lesona azonao? Raha sendra nahilikiliky olona ianao, inona ny lesona azo tamin'ilay fanilikilihana? Raha sendra ka nisara-bady, inona ny lesona tagnatin'ilay fisaraham-bady? Raha sendra ka niteraka tsy manambady, inona ny lesona tagnatin'ilay miteraka tsy manambady? Fa tsy raha maregny mba bevoka ko. Dia mahagaga anie ny sasany. Fantany zao fa nanahirana ananjy ny laosan'ny mpampanjanany. Nifanena tamina gong rehetra vao mazenga aminy dia be Zany manko trois mois manko zany zaza atao kiboko. Iza nabevoka anao? I Claude e! I Claude io. Amin'ny taogno ho avy Pierre koa. Tsy mba mahay zany ianao mba mijery hoe teto le teboka tsy nety dia tsy hiditra amin'iny intsony zany. Ary be da be ny tovovavy, tovolahy discipliné amin'ny zavatra hafa fa amin'ny raiky io tsy discipliné. Téléphone ananjy hono feno code daholo. Whatsapp feno code. Fa hifehy ananjy barananjy. Tsisy code. Mba zahako ny téléphone tsaratsara karaha ndreky re manjary sokasokafin'olo foagna. Na mba te hijery an'igny anao mba jereko téléphone nao. Aligna andro ake foagna anao tsy voajerinao. Satria misy code. Tahin'ny Tompo anie ianao. Raha misy olona akaikinao teneno mba asivo code ihany hoe a. Manjary ataon'i papa toriteny. Tahin'Andriamanitra anie ianao. Raha mahafantatra anao olo goavana, raha mahafantatra anao olo mahavita zavatra, tsy izy ireo fa olona mahavita mampahery ny tenany. Azonao izy? Mba imaginez-nao ange raha hitondra asan'Andriamanitra goavana be karaha ny antsika aty ka hoe tsy vitanao mampahery ny tenanao, miakatra isan'andro ake tension-nao. Aty vao mijery kely amin'ny FB ianao dia misy tsy maintsy misy magnaratsy anao. I toriteninao io misy magnano commentaire tsy hainao fandehany zany, rehatanjareo koa anao. Ny olo mba natokisanao niaraka taminao teto am-piangonana mivadika aminao daholo. Ho aiza ary ianao raha tsy vitanao mampahery tenanao? Ho aiza? Dia mila mianatra ianao mampahery ny tenanao. Ianaro. Ny izany mba manaraka antsika aza mba te misolosolelaka io. Fa maro ny tany misolosolelaka. Mody misolelaka, misolelaka nefa raha tsy mitotra fo karaha io. Ala dia njare manjombojombo pokatry madama. Ah jobojobinareo avy eo. Efa miteny anareo zay zay. Ya. Satria vao tsy ela za nahita raha nalatsak'olo tagnaty pokatry madama. Vao tsy ela. Interdit zany manomboka zao manjombojombo poketrany. Za koa sahinao ndraiky dia ataoko. Mba arovako ny nahy manomboka zao. Ya, satria tsisy mahasolo io. Dia eny dia sasany zany alefa tsy koragna mihitsy. Ataon'olo marary fo ke. Tahin'ny Tompo anie ianao. Mila matanjaka antsika ara-tsaina, ara-batana, ara-panahy. Dia isan'andro isan'andro mila mikaroka inona vao mipoitra izao ny andro androany maraina dia ndana apetraho ny fanontaniana aiza ndraiky mba ahitana vola hivelomana. Zany ny question tokony apetraka. Fa tsy mandany lera hoe ahoana fiainan-dreo ambadika akao. Hoe ahoana fiainan'ny ry zoky be, ranabavy, rahavavy, iza, nenao mba hiasa loha, nenao. Tahin'i Jesosy anie ianao. Amen. Alléluia. Aza miandry olona hampahery satria ny olona mety hanadino anao. Ny olona mety hivadika aminao fa Andriamanitra tsy mandao anao. Ny fivavahana efa nasain'Andriamanitra ataonao ty ataovy mafy. Midira lalindalina. Aza mi-rater cours am-piangonana eto vao mandeha fampianarana mba fa eo antegna mba mitandregny. Mandeha fotoam-bavaka mba fa eo antegna mba mahazo fampaherezana. Satria ireny ihany no mi-pousser anao hatanjaka ara-panahy. Alléluia. Indray andro ry havana i Davida mpanjaka ao amin'ny un Samuel 30. Samoela voalohany toko fahatelopolo. Nangalarin-jare daholo ny ravan'olo ny tanàgna nisy an'i Davida, hatramin'ny madamin'i Davida tsy izaho lasa-jare. Ho lasa. Enjana anie zany e. Ary io tegna tsy nety nampanginina hono Davida, mitomany fo. Ao amin'ny Samoela 36 misy an'izany, 36. Toko fahatelopolo andininy fahenina. Fa inona ny secret namoaka anazy mpandresy? Fa Davida kosa hozy ny baiboly nampahery ny tenany tamin'i Jehovah. Aleloia! Nampahery ny tenany. Anao ve mba vitanao mampahery ny tegnanao rehefa tsisy vol? Sa manome tsiny olo anao? Mba vitanao ve mampahery ny tegnanao raha miatrika ady ianao? Sa miandry olona hampahery? Mba vitanao ve mampahery ny tegnanao raha kivy ianao? Zany ry havana ny zavatra tokony anagnanao zany raha eto ambony tany ianao no miaina. Ary io ivavahantsika io tsy hoe andongalitra foagna anogny am fotoa. Tsy hoe hamaky baiboly foagna fa misy fotoagna koa tegna mba mandiniky. Misy fotoagna tegna mba mikarokaroka. Amen. Be da be zao amintsika rehefa efa fantany zao hoe tsisy izy, tsy manana izy, ka mba ameno olona raha, tazony fa rahavavy ho an'ny tompony ianao vao mihatsara velatsihy ianao amin'izay fotoana izay. Kibonao voasilogna iny ka ho an'ny tompony iny. Aleo avao malôha vidianana hanina. Ya, fa tsy hoe andeha zany a, mila hainao magnavaka ny business sy ny fiaraha-mivavaka. Mila hainao mampiavaka an'izany, fitadiavam-bola sy fivavahana. Fa raha mbola afangaronao ireo dia ho taraiky ianao. Raha mbola afangaronao ireo. Ny sasany izany mbola mitondra an'ilay fomba fijery taloha be tany, zanak'olo jiaby io tariminy akoto. Izy amin'io mbô sahirana. Na vola amidy siramamy tsisy. Alefaso aminay aty zanakanareo. Izy amin'io tsy miera amin'ny vadiny aby. Za anao triky koa ny avy à Brickaville. Tonga le avy Maroantsetra. Tonga le avy ary. Ya. Izy amin'io na hofan-tragno ara miady amina hofan-tragno izy. Alefaso aty e. Alefa aminanjy ake daholo raha jiaby. Dia ianao nefa tsy tonga saina hoe anao ary anie mba mitrongy vao mihinana e. Dia inona andeha hamoromorianao raha jiaby aminao ke. Tahin'ny Tompo ianao. Mety hiteny izany hoe va ratsy fagnahy pasitera e. Non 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 non. Tsisy idirany. Ya. Mila hainao mametraka principe amin'ny fiainanao zay ianao vao lasa. Fa raha mbola zavatra nahazatra olo hatramin'izay ihany no iainanao jusque niany dia hitovy amin'ny résultat-n'olo hatramin'izay koa ny résultat-nao. Tahin'ny Tompo anie ianao. Tahin'i Jesosy ho anao e. Alléluia. Sahala amin'ilay mpitarika ireto manko ry havana tsy mba misy olo mampahery anay izany. Manakivy ery ny ataon'ny sasany, manaratsy. Ya. Anao mitarimy akoho marobe lazainy mitarimy vorondolo. Ya. Zany ny raha henonao avy amin'olona. Fa zany tsy tokony hampiova fomba fandehanao de hoe eh eh nagnino mbola pasitera io? Kivy hono izy iny. Non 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 non. Style tsara foana zany tonga eto. Style tsara. Amen. Volagna ilay vola. Tahin'i Jesosy anie ianao. Misaotra anao ndraiky mba mbo tamagna fogna anao eto. Ia. Satria io anie ry havana e, na maro be raha mety ho henon'ny sofinao sy resahan'olo aminao, mba mianara manana ilay principe hoe ny voa no amantarana ny hazo. Zay ihany. Ny voa no amantaranao ny hazo anankiray. Tompo anie hitahy anao. Amen. Tsy mora rehefa nanjo an'i Davida. Satria nisy fotoana anie izy sektoran'olo vato e. Satria avy niady izy, babo daholo ny olo tan-tanàna, sektoran-jareo vato ndraiky ingahy. Avy foana nahatonga antsika rava io izy zany. Fa vakio ny baiboly fa Davida ozy nahery nahavita nampahery ny tegnany. Aleloia. Jerevo isan'andro isan'andro, mamakia baiboly, mivavaha, aza atao ambanin-javatra ny vavaka amin'izao andro sarotra zao. Mianara. Sendra anao mbola, satria antsika anao ange rehefa mba misy zavatra tonga dia rentsika mihitsy agnatintsika hoe haintsika ny manao anazy e. Ndana hamafiso iny zavatra hainao iny. Ia. Hitanao zao za fa kelikely eo andeha hamoaka boky maro be za hitanao. Ia. Magnino moa bokin'olo vidiko nenaha koa mba manjary amidy. Tahin'i Jesosy ianao. Zegny miditra amle zavatra resahako teo, inona mba hainao. Fa tsy hoe ah manompo ny Tompo tsika rahalahy. Ah herinao dindery moa Tompo zany. Herinao bado Tompo io. Zany Tompo zany olo tompony intelligence. Mahay zavatra rehetra. Vakio ny baibolinao fa Jesosy tonga teto nanambola, nanambola Jesosy. Sao dia heverinao fa hoe sahirana ny vao mahita ramanonaka dia eh tsy mba oviana ve 23 vao mahita ramanonaka. Hmm? Ary Jesosy dia nitsiriritra ny ramanonaka tao bazary kely. Tsia ny valiny. Hmm? Jesosy zavatra nilainy nananany. Tsy hainy intsony kaontin'ny volany. Izay nahatonga an'i Jodasy nangalatra. Angalarin'i Jodasy indray tsy hain'i Jesosy intsony mivoaka sy miditra. Donc zany olona nanambola Jesosy. Fa gaga ihany zany indray mahita kristianina manohitra fananambola. Atero to. Ilaina. Na micro tsika mahatonga feony mba miavaka amin'ny an'olo jiaby io. Ny vidiny. Ndana ange enao mandeha am-piangonan'olo sasany dia tandrigneso ny soanao-njareo e. Raha anao zatra mihaino ny antsika ato dia ho gaga enao hoe fa ahoana izany? Vola tompoko ny maha qualité an'io vola. Fa tsy amin'ny anaran'i Jesosy io baffle io ah maneno! Io rangahy manjary atao an'izany. Ndray andro zao tena gaga mihitsy nasain'olo tamina fiangonana. Hitanareo radio carte reny ampiasainjareo. Dia tao moa ny mpino jiaby atondro hoe ity daholo ny tanantsika hivavaka ho an'i Saono antsika mba haneno mafy. Tsy natondroko an'la. Inona mba ndesina ambavaka zany rehefa tsy magneno tsy magneno. Dia atondro zareo jiaby io. Ray ao amin'ny anaran'i Jesosy, Saono anay Tompo ô. Ataovy ohatran'i Sony mihitsy. JBL. Amen. Oa. Raha fa hita ke fa radio carte. Na izy iza ritra ke oza tendanao tsy hiova Sony zany. Azonao? Misy zavatra zany logique be, tsy mila mandinika raha marina. Raha tapaka zao io jiro ke io aza tapaka ndraiky na mba zay. Tsy devoly zany nanapaka an'io fa jirama. Fa tsy hoe jiro tapaka, mba hiara hivavaka tsika ho an'io jiro io. Raha mafy ianao mankanesa any jirama any. Ny sasany zany kapananjy tapaka, efa boroboroka loatra matoa tapaka. Fa tsy hoe nitapahan'ny devoly eo amin'ny kapako io. Azonareo ilay izy? Tsy fatakarana zany. Mandeha amina mpanamboatra volo izy dia tsy metimety hum iny ny fialonan'i satana daholo io. Satana zany le coiffeuse? Nenazy zany ny zavatra rehetra amin'ny fiainany an, ahiliny amin'olo daholo. Fa izy tsy mba responsable mihitsy. Tsy responsable mihitsy izy. Zay zao ry havagna raha ny problème atrehina isan'andro tsy tokony hitsikitsiky aminao zany zay fa mety tonga de tena hum fa zay mbola mahavita mihomehy aminao foana zay mbola mahavita mampahery anao foana zany no tokony ho principe de vie nao zany fa tsy faly magnome tsiny zay tsy mba jerevan-dry pasitera e. Zay tsy mba jerevan-dry neny e! Zay tsy mba jerevan-, na mba za tsy jerevan'i neny ka ianao ndraiky jerevana? Tahin'ny Tompo anie. Jesosy anie hitahy anao. Amen. Ny secret anankiray voalohany a, ataovy ampy ny fifandraisanao amin'Andriamanitra. Ataovy ampy. Ataovy ampy ny fifandraisanao amin'Andriamanitra. Aza atao ho santsahan-javatra ny fivavahana, fa hamafiso. Miresaha amin'Andriamanitra eny hoe, Za Jesosy io hivavaka za hitanao io. Hanompo anao za. Izay zavatra rehetra ataonao ka nataonao amin'ny fo, tsy maintsy ahitana vokatra. Aza atao amin'ny fihatsaram-belatsihy ny fivavahana, fa tena ataovy amin'ny fo. Manompo an'Andriamanitra, ataovy amin'ny fo. Izay rehetra ataonao anaty fanjakan'Andriamanitra ataovy amin'ny fo fa tsy maintsy mahita résultat. Izay ny zavatra mba andrasan'io Jesosy ivavahantsika io, zavatra avy any anatin'ny fonao any fa tsy fihatsarambelatsihy. Tahin'i Jesosy ianao. Alléluia. Aoka ianao mba mianatra an'izany hoe mandre an'Andriamanitra izany. Mba efa nianaranao ve izany? Mianatra mandre an'Andriamanitra. Amen. Meteza mba hahatsapa fa miteny aminao ny Tompo. Mba fa nisy dimension ohatran'izany ve ianao io? Dia tsapanao mihitsy hoe ah, zany Andriamanitra miteny aminahy zany. Mila tonga amin'izany teboka zany ianao. Chaque fois ianao mihaino toriteny eto tokony mahatsapa ianao hoe zany fa miteny amiko indray Andriamanitra. Mivavaka ianao anaty tokantrano, mila mandre ianao an! Namen'ny Tompo tolo-tsaina zany. Satria ny antony atao hoe mivavaka dia mandre an'Andriamanitra ianao ary Andriamanitra mandre anao. Ny olona ampy vavaka ry havagna ampy soso-kevitra, ampy hevitra raha vao ampy vavaka. Satria possible zany ianao agnaty vavaka igny an, eo miraradraraka daholo ny révélation, tolo-tsaina, grrrr. Mahatonga anay afaka miteny aminao isan'andro eto. Mahatonga anay afaka mananatra anao eto, mizara révélation aminao dia satria mandre an'Andriamanitra izay. Vavaka hoe izao ndraiky atao e, izao ndraiky atao, izao ndraiky atao. Mahita zavatra atao foana ianao rehefa io Andriamanitra io miteny aminao. Fa indraindray tsika tsy mivavaka. Tonga eto ary moa ny sasany mbola kamo koa mivavaka. Misy sasany zany hiara hivavaka tsika maso ohatran'ny miboaliboalika ty fo. Miboaliboalika be ke tsy hainao hoe magnano akory. Nefa ny diantsika eto andeha hanino? Andeha hivavaka. Nefa anao indraindray tsy misokatra ny vavanao amin'Andriamanitra. Efa tonga eto mahaiza manararaotra. Amen. Aleloia. Ary ny Baiboly milaza hoe lehibe hozy ny ao anatinareo noho ny amin'izao tontolo izao. Lehibe. Misy zavatra mavenja ny avy anatintsika ao. Tsy haiko raha tadidinao fa efa natoroko anao aho. Ireny olona manana ny maha izy azy ireny hoa, mbola ny ampahafolon'ny sainy no miasa. Ny dix pour cent ny cerveau-ny mbola nampiasainy. Dia nametraka question amizay za tamizay hoe nenao io zany zao zao mba firy pour cent mba miasa? No mibodika ny rano fogna isan'andro. He! Am 11 andebaka vary eto ra. Zany fô raha mba agnaty lôlagna andebaka vary, andro rô, amoatra, zany fô raha mba agnaty lôlagna. Ia, nanasa lasi, am telo nanasa lasiety eto ra. Efa programmé zany ny lohany, mitsipombary, mahandro, mampirehitra afo, mipasy, mamoatra, manasa vilia, matory. Efa zany zany ny fiainana. Mila ianaranao manakorontana an'ireo manomboka androany. Ary andeha ho korontanintsika eo anatin'ny école des solutions. Amen. Izay andeha hianatra amin'ny école des solutions aloha zany dia efa ataovy azo antoka fa tsy mahimbo heliky. Ya. Mbola mitady vahaolana ka le mbola mahimbo koa. Magnano madio tsara tonga aketo maraina. Tsy ampoizinareo olo hisabo zaigna maraina. Marina zany. Tahin'ny Tompo anie. Dia raha mba mahagaga nareo dia tsy regnin'ny tompony ve le zavatra e? Hein? Tsy regninao mihitsy ve izy io e? Sa anao mihitsy nefa ratsy fagnahy tia mikofong'olo? Tahin'i Jesosy. Za matetika dia mahatsapa mihitsy rehefa mandalo zavatra sarotra, tegna henoko io Fanahy Masina io mampahery anah. Ampahereziny za. Tenenany mihitsy. Misy fotoagna za gaga fa an-tragnonay ao efitra mahita raha mazava be mandalo manodidina, tsy ela e. Mandalo boka raha mipita hely karaha iny ndraiky. Ino aby zany karaha ndry. Dia za mivavaka avy eo matory, confirmer-n'ny Tompo hoe za anie Davida miaraka aminy. Za tsy mba ataon'ny Pasitera zany fa Davida foana raha ataony aminy. Za anie hozy Davida miaraka aminao e. Za izy mampijoro anao anio. Za izy mampaniraka anao manao an'ireo zavatra rehetra ataonao ireo. Aza matahotra anao fa za tsy namela anao irery hatramin'izay, tsy hamela anao irery mandrakizay. Aleloia. Amen. Dia mba mitsakatsaka hely ndraiky koa anao zany mahazo an'io. Amen. Tahin'i Jesosy ianao. Faharoa, mianara mba mandray hafatra ao anatin'ny famakian-teny sy fihainoana toriteny. Mianara mba mandray hafatra ao anatin'ny famakian-teny sy fihainoana toriteny. Inona moa ilay famakian-teny? Mamaky Baiboly. Ho avy tsika rehefa kelikely eo, hisy boky amidy eo. Dia mba mividy amin'ireny boky ireny ianao mba ho vakianao. Amen. Rehefa mamaky teny izany an, mila mandray hafatra anatin'izy io akao. Satria io Baiboly io mivaolana amintsika io, miresaka amintsika io. Mananatra antsika io, mampahery antsika io. Fa aza atao ankitsapaka fotsiny fa azon-draha kely. Satria efa nisy nanao an'izany tamin'ny fotoan'androny. Zatra manao hoe, Tompo ô, mitenena amiko amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Dia satria moa ny vadiny hono tsy nody. Dia mba nitady feon'Andriamanitra izany izy mba hiteny amin'azy. Hoy Jesosy ô, tsy nody indray nge nenao lahy e, hoy izy. Ka mba mitenena amiko amin'ny alalan'ity Baiboly ity hoe aiza izy. Nisokafiny avy tao koa ny Baiboly io, tonga dia fanitsy an'ilay Jodasy nagnanton-tena. Ary rehefa afaka izany dia nanantona ny tenany izy. Andriamanitra ianao! Maty ve izy Jesosy? Ahoana? Dia izy mba calme kely iny amin'izay zany dia, inona ary Tompo no tokony hataoko e? Mitenena amiko e! Amen! Sokafiny avy tao koa fanitsy an'ilay fandaharana tantaran'ilay Samaritanina tsara fanahy. Dia hoe ndana koa mba manaova tahaka izany. Azonao? Iza andeha hamono tena koa? Satria efa zatra magnano ankitsapaka loatra. Hoe miteny aminany zany ny baiboly io hono miteny aminany. Hitanao? Lasa fombafomba zany le fivavahana fa tsy tegna fifandraisana marina. Tahin'ny Tompo anie ianao. Ny anarana mandray hafatra manokana ao anatin'ny famakian-teny. Aleloia! Tsy fihainoana toriteny. Hitanao anao mihaino toriteny karan'izao ve misy hafatra ho anao e? Misy message io. Misy message-n'Andriamanitra ampitainy aminao. Amen. Aza atao ankitsapaka fa mivavaha tsara fa tena afaka hampahery anao ny tenin'Andriamanitra. Teboka manaraka raha tianao hahery ny tenanao. Fa tsisy nagnino izy roa lahy. Dia za tamin'izany mba efa mi-geste raha tsy niaraka tamiko anao an. Za tamin'izany. Nahavita ho anao karaha ty. Efa hatramin'izay zany, satria ny tegna zany anagnan'Andriamanitra programme mbola ho lasa pasitera, mpampianatra, maro be ny fiainan'olona mety mbola hiova amin'ny alalan'ny tegna, dia tsy nivoniny antegna tamin'izay. Indesin'ny tsy fatakaragna iny no averinao fa avy aminao le izy. Atsikareo na mbola tsy mivavaka ara tia anao Andriamanitra. Zany mahatonga anao mbola ela velona io. Tadidiko koa nisy fotoana nao tamahangy tao. Tegna tamizany le tia misetrasetra misotrosotro, manindritsindry. Namosaviany zalahy. Nahazo mosavy ny toaka. Misy intelo le Tadidiko tamizany ry mama reny mampidina ny atody e. Ravitsomanga iny ndraiky fihazigna hono de inomigna e. Dia tamin'izany dia mieritreritra, ah, hitanareo io mba tsy maty e! Ah, mbola tsy maty e! Nefa ny tsy ianao no tsy maty, anao tsy hoe tsy anao no tsy hoe tsy hoe anao no tsy maty, fa Andriamanitra niaro anao. Ino karazana ditra tsy nataonay tamin'izany? Fa dia miaro anay foana Andriamanitra. Inona ny antony? Ananan'ny Tompo programme ianao. Ka asao dia ianao diso hevitra. Indraindray manko antsika mankahala an'ireny olo tsy mivavaka ireny. Zanak'Andriamanitra ireny e. Andriamanitra nagnamboatra an'ireny. Fa antsika foagna nalaky nahazo ny raha, nalaky tontoitra. Dia mba nandeha am-piangonana. Izay ilay mahatonga an'ilay anaty baiboly ao misy an'ilay hoe zanaka hendry sy zanaka adala. Atsika zany tsy haiko le manana akory Tahin'ny Tompo anie ianao. Aleo tsy omena anarana sao de misy vignitra kely le mbola hitahy eo. Tahin'i Jesosy anie ianao. Mila miova ny fomba fijerinao ny fiainanao. Zay ianao vao hahery sy hatanjaka. Dada mba mandoa mahita hoe tsisy olo mitovy aminao zany ambony tany eto. Ary tegna marina zany fa tsy hoe mampahery anao fotsiny zany. Tsisy. Dada anao mandeha Brickaville fa tsisy olo karaha anao e. Mierim-poagna bakà enao. Ary tô tsisy mitovy amiko mihitsy amizay anaovako. Ie, c'est ça. Iza no maranidranitr' olona ohatranao io? Tsisy. Na olon-kambagna ara tsy mitovy. Na olon-kambagna. Donc zany nagnamboatra anao Andriamanitra en tant que unique. Unique anao. Donc mazava ho azy agnatinao ao misy zavatra unique. Fa mba apetraho ny question, inona ary le mampa unique anao? Tangatangatrikinao io? Fitiavam-biavinao mampa unique anao? Mandàna mba mamoaka zavatra mba tsara avy amin'ny alalanao, anehoanao fa unique ianao. Fa tsy maha unique ny sasany ndraiky fikitregnan'olo. Hum? Maha unique ny sasany ndray fagnambanimbanen'olo, fagnaratsiagna olo, ah za anie unique e. Mba unique anao asehoy amin'ny zavatra tsara. Ary zany no tegna tanjon'Andriamanitra. Aleloia. Amen. Mba efa tsaroanao ve inona daholo ireo karazana vahaolana efa nataon'Andriamanitra taminao? Indray andro rehefa Jesosy tezitra mihitsy tamin'ny mpianatra. Ao amin'ny Marka huit dix-huit. Filazantsaran'i Marka toko fahavalo andininy fahavalo ambinifolo. Marka huit dix-huit. Amin'ny anaran'i Jesosy mivaky toy izao manao hoe, dix-huit à vingt et un, Marka huit, dix-huit à vingt et un. Hozy ny Baiboly eto manao hoe, Manamaso fa tsy mahita. Manamaso fa tsy mahita va ianareo? Ary manan-tsofina fa tsy mandre va ianareo? Ary tsy mahatadidy va ianareo? Raha ny mofo dimy no novakiko ho an'ny 5000, firy arina moa no sombintsombiny nangoninareo? Firy alina moa izy no sombintsombiny nangoninareo? Tsisy mba afaka mampipetraka an'iny olona iny ve? Na mamoaka ananjy mihitsy raha. Averintsika vakina vetivety. Manamaso izy fa tsy mahita va ianareo? Ary manan-tsofina fa tsy mandre va ianareo? Ary tsy mahatadidy va ianareo? Hoy Izy. Tsy mahatadidy va ianareo? Izany hoe Andriamanitra izany te hiteny anareo ireo moa tsy misy mahazo ny rà ô? Tsy mba tadidinareo moa raha efa nataoko taminareo hozy Izy ô? Raha ny mofo dimy hozy Izy no novakiko ho an'ny 5000, firy harona moa ny sombintsombiny nangoninareo? Hoy ny mpianany taminy, 12, tompoko. Ary raha ny mofo fito ho an'ny 4000, firy sobika moa ny sombintsombiny nangoninareo? Dia hoy ny mpianany, Fito, tompoko. Ary hoy izy taminy, Mbola tsy mahafantatra ihany va ianareo? Mbola tsy mahafantatra ihany. Izany hoe, misy izany ny havana mety misy amintsika ireo, mety efa tratrana problème tany amin'ny tribunal, mety nisy fotoana ianao nandalo tsy fisiana, nisy fotoana ianao mety nanan'olona trosa, Misy fotoana ianao mety voarebireby tamin'ny fiainanao, tsy haiko nagnino, nefa nivoaka mpandresy ianao tagnatin'izy ireny. Dia ndana mba mitadidy hoe matoa Andriamanitra navita nampandresy anao tamin'ireny, mbola afaka mampandresy anao mandrak'androany. Aleloia! Firifiry amintsika ireo no efa nindesina am-bavaka teto dia nahazo valim-bavaka? Ary be da be zao ny niantso anah hampirenireny fotoam-bavaka tsika tamin'ny latsinainy maraina ireny. Témoignage tsy témoignage. Zavatra goavana be daholo ny eny. Dia mba ndana mba mahery. Matoa Andriamanitra nampandresy anao tamin'iny mbola afaka mampandresy anao rahampitso. Haleloia. Olo miaraka amin'Andriamanitra zany rehefa na le tegna faratampon-kery no ao anatiny. Tsy misy mpimasy maharesy anao zany. Satria ny mpimasy mbola miondrika amin'ny anaran'i Jesosy. Izany nahatonga antsika nomena ilay anarana hoe kristiana. Aleloia. Misy ràn'i Kristy ao anatinao. Amen. Tety dia tezitra mihitsy Jesosy satria tsy nahatadidy zavatra ny mpianatra. Dia misy fotoana koa rehefa raha te hampahery ny tegnanao ianao teboka magnaraka mba manaova confession positif. Confession positif. Hoe mpandresy za. Za tsy resy zany. Ny voninahitr'Andriamanitra tsy maintsy miseho ny fiainana. Tsy maintsy tafita. Dia ianao miteny an'io tsy mibodiky fogna ny rano. Tsy mi-croiser les bras. Nenay manko diso be le fandraisana ilay hoe mivavaha za kef mivavaha ny pasitera. Rehefa avy nivavaha ny pasitera anao ndana mba mikaroka zavatra atao. Fa tsy hoe mibodiky ake enao andigny valimbavaka. Valimbavaka zany tsy de asina ny rano fa mba mikarokaroka antegna. Amen. Anao hitady anao amen. Ny finoana ao anatinao dia afaka miteny amin'ny fotoana mila fampaherezana ianao. Anatintsika ireo rehefa misy finoana. Inona moa ny finoanao? Tenin'Andriamanitra. Ny finoana ozy dia avy amin'ny toriteny. Ny toriteny avy amin'ny tenin'i Kristy. Izay ilay mba ilana mba mamakia hoa baiboly e! Mamakia baiboly. Mba vakio io. Hanao manko reo tsy manana ka akory moa raha le vakina io. Paopaoka paozy fô kara io. Mba baiboly tokony tsy ananana. Koa vignitra zay mivanga baiboly. Mbô fa ela nanomezako vavanao tamizay ndrefy. Tsy mety ahoanao taloha. Efa volaniko mividiana baiboly e. Tadigny marignesa. Vidiana baiboly e. Io tsy raha vidigny zany. Tahin'ny Tompo anao manambola anao maregny mbô mividy. Amen. Voalazan'ny Baiboly hoe tano izy ny finoana ho ampinga. Dikan'ny hoe ampinga dia bouclier. Ny hahatonga anao hanam-pinoana dia amin'ny force anao maheno fampianarana karan'izany. Iny zany no mampatanjaka anao iny. Azonao ilay izy? Lasa mahazo moral ngeza be ianao. Lasa mahazo hery ngeza be ianao. Ianao tonga eto androany izao fenoin'ny Tompo hery ianao androany hariva. Alléluia. Amen. Dia avy eo mba mianara mba mihaino an'ireny CD sy zavatra mba afaka mampahery anao ireny. Nendrey namana antsika efa kivy nilaosan'ny vadiny mbola hiran'i Jean Freddy koa tandrinesana. Tsy mampagnino e! Oaro. Anao fa nilaosany ty za koa laosana. Sady mitomany. Misy ranabavy fampahereziko zay andafy any mipetraka andafy izy. Za ozy pasteur ozy koa fa za ozy ty tomagny de hiran'i Rossy fogna tadinesina. Ino ny raha ataony? Amin'ny voalohany izy mbola mandihy. Mandeha hoe eh eh le kama de mbola le kama hely izy eh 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 le eh. Koa fa mandeha amizay ohatran'ny tany tsy misy olona ty de miaraka Ao za raha karaha zay mbola tandrinesanao fogna. Efa hitany zao fa le hira efa mangorera. Mbola efa tandrinesana. Misy zavatra ao zany ray aman-dreny tsy tokony ho henoinao intsony. Na mety ataon'olo miavogna anao, mety ataon'olo magnino fa avilao agny anao ataon-jareo miavogna fa aza tandrignesa. Raha koa fa fantanao fa mety hagnova ny finoanao. Hampalatsaka moral anao, aza tandrignesa. Karaha ataon'ilay namanay morgue volaniko zany vao lavitra izy fa alefasanao. Satria goma vao tsy te hareny hilazam-paty. Zany morgue zany vao mifanena aminao zany. Efa regny nareo mizana i ao izy efa olo maty oe. Lasana koa zana izy zana atako ho an'io izy ka. En daholo tany misy olo maty. En. Rehefa tsy tian'ny olona mipetapetaka aminao. Tahin'ny Tompo ianao. Tahin'i Jesosy ianao. Aleloia. Ka alaviro izany a, ireo karazan-javatra mety hampihena ny finoanao. Alaviro. Ndana mitady olona hampahery. Misy olona anie revana mangataka rendez-vous aminao, mba afaka mihaona kely ve? Andeha hitantara raha negative vao diany. Fa anao nefa tonga eto mba maheno fampianarana sahala amin'izany ianao, mba mitraka anao mody avy eo. Izany nefa no tonga baiboly miteny hoe aza mahafoy ny fiarahantsika miangona. Tahin'i Jesosy ianao. Dia volamina akaikinao, mbola mahazo miditra mianatra ianao hoe na mba maraina ianao vao hanefa ekolazy. Aleloia. Tahin'ny Tompo anie ianao e. Andriamanitra manankarem-pahasoavana anie hampahery anao. Enga anie mba hahavita hampahery ny tenanao ianao. Aleloia. Tsy fotoana fipetrapetrahana intsony izao fa ndana mitady olona afaka hampahery anao. Amin'izao fiainana sarotra izao, ndana mitady olona mba hitanao manana fahalalana izay afaka zarainy aminao. Reny no tandrinesana, reny no henoina, fa tsy olona mitantara mpamosavy ireny hoe, zany ve? Niakatra tatafi-trano mihitsy ve ilay mpamosavy? Aoy. Mpamosavy niakatra tatafi-trano zany, ino re indesin'izany aminao? Mitondra ino aminao zany? Dia tsy olona androany naheno hoe afaka ampaherezinao ny tenanao. Endanina amin'izay zany manomboka izao a, aza miandry an'i Rakoto sy Rabe fa ampaherezo ny tenanao. Amen! Teneno an'izany ny akaikinao anao hoe saika mbola agnatona an'i Pasitera rehefa mirava io e. Ndana hoe ampaherezo ny tenanao. Amen! Ya! Tahin'i Jesosy anie ianao. Hitsangana isika hivavaka. Aleloia! Mivavaha ianao mangataha ny herin'Andriamanitra mba hampahery anao. Mangataha ny herin'Andriamanitra mba hirotsaka ao anatinao. Mangataha ny herin'Andriamanitra hampitsaka anao. Tena teneno mihitsy hoe Tompo ô, raha izany lesona reko izany hoe Tompo ô, tena tsy misy olona tokoa hoe afaka ny hanampy ahy fa Ianao irery ihany no afaka manampy ahy. Tsy manana an'iza n'iza hoe za andrandraiko mba hampitraka anah fa ianao rery no afaka mampitraka anah. Sorato ny feonao. Samia mba mivavaka amin'izao hariva izao. Samia mba miresaka amin'Andriamanitra. Samia mba miantso ny herin'ny Fanahy Masina hanampy anao. Misaotra Tompo ô. Ampaherezo ny vahoakanao Jesosy ô. Ampahirato ny masom-panahy. Aoka ianao hampitsaka an'io ranabavy io Jesosy amin'ity hariva ity. Hampitsaka an'io rahalahy io ianao. Hanome anazy fiainana ianao. Hanome anazy fahazotoana. Hanome anazy sady hampitombo ny fiainam-bavaka eo fiainany. Misaotra Tompo. Feno voninahitra sy hasina. Indro asandratra ho an'ny tanàna. Sandratra no asandratra. Eny asandratra. Ray lehibe ny anaranao. O Ray ô. Feno voninahitra sy hasina. Aleloia! Ity tanana mafintsika ho an'Andriamanitra mahazo velona. Amen! Izay no azontsika natao teto androany dia misaotra anao nahatratra ny farany. Andriamanitra manankarem-pahasoavana anie hitahy anao. Tononiko amin'ity hariva ity mba hahavita hampahery ny tenanao ianao. Amen! Dia aza miantehitra amin'olo. Amen a! Aza miantehitra amin-dalahy fa ndana mikaroka. Raha nahay nandre lesona ianao teo a, dia mino aho fa misy zavatra azonao porofoina atsy ho atsy. Manomboka ho zara rahampitso ny fianarantsika dia samia mba tonga daholo. Mba araraoty io fotoana ngeza be tsika io. Dia tsara ihany marihina eto fa ny alahady a efa gratuit e. Sao dia misy ndraiky hoe zina io karaha mbola mitohy alahady. Aa misy fivoriam-bavaka tsika, fivoriam-bavaka tsika alahady tsy payena zany fa gratuit. Fa ny rahampitso, sabotsy, cours spécial io a dia mba mandray anjara ianao. Ny tegna antony mba nametrahako an'io a, maro be ravina raha ilantsika vola. Nefa za raha andeha hangataka vola 50 zegny aminao magnanino? Azonao? Tsy vola anao ampazao 50. Tahin'ny Tompo anie ianao. Dia aleoko zany a, le mba fahalalana nomen'ny Tompo anah zariko aminao, dia mba mandray anjara ianao. Mba tiako zany mba hisy pro, hisy karazana camera professionnel hoa eto. Zay aloha zany ny vision. Dia raha mbola managna ambim-bava tsika, vidianantsika raha hafa koa. Ho antsika ihany izany fa tsy hoe alefa amin'olo akory na hoe andeha aiza. Ny antsika ihany ny zavatra vidintsika eo. Dia ndao mba hianatra. Ndao mba ho hitanao eo manko zany e hoe karakory moa ny qualité ny zavatra nampianarina anao. Tompo anie hitaha antsika rehetra rehetra. Tadidiko nisy olona zay nampagniraka anah mba ampianaro en ligne za hozy izy. Tamizay nisy somme maventiventy ny vola le raikitra zany nampianatra anazy. Vita corner lah de revako izy fa magnano affichage andeha hampianatra olo koa. Ya ary 750 mille ny fidirana. Hoy aho. Za fa oza oza izy matory tao. Efa be da be ny olona ampianariko an. Tsy ankanonontonga agnaran'olo moa ny eto. Na société io na na olona manokana particulier io satria agnisan'ny mba fanomezam-pahasoavana omen'ny Tompo anay regny manao coaching regny. Ianao koa zany zao raha tianao ampaherezigny manokana 500 mille par heure. Hia! Atoro koa anao lastey tarif anazy, tsy mba misy agnano tsy raha e. Hia! Ohatran'izany ataony e. Satria tena le olona kosa aloha voninahitra ho an'ny Tompo fa mahery izy aloha e. Sady atao délivrance izy. Hafa le eto am-piangonana, aleo dia hazava tsara sao dia misy miteny hoe ah ny ry pasitera zany efa nanjary business mihitsy raha io. Non, tsisy resaka business fa misy société ireny magnantso anay dia amenay facture izy. Izao ny agnanaovanay an'io. Misy orinasa zao matetiky handray mpiasa izy dia zay zao no antsoiny manao entretien an'ilay mpiasa. Ahoana kosa moa za sady lany gasoil mandeha aminao any, mpiasanao voaray tsara anao avakeo milamina, za ndraiky miasanao hoe aiza frais miposin-doha mody. Tahin'ny Tompo anie ianao. Ohatran'izay zany le izy e. Ka dia samia mba tonga daholo rapitso fa anjaranao indray zao no mandresy. Zay no ela ho antsika rehetra rehetra zay andoha ny écolage avy eo an, ato amin'ny Neny ato mandoa anazy. Ho anao an, satria sûr aho fa mety fa eo zay ny badge-tsika. Dia rehefa avy eo zany zay efa nandoa ny vola rehetra rehetra, omegna anazy ny anjara badge-ny. Tahin'ny Tompo ianao. Dia aza atao tambagna mihitsy raha ohatra hoe rapitso vao paré ny anao dia rapitso zany ianao mba mitondra ny anao. Hivavaka ary tsika.